ny voaka tamin'ny faanginany manolona ny ady misy amin'ny firenena rosiana sy ny firenena okraniana ny fitondram-panjakana malagasy arak'izany nanapa-kevitra ny tsy anameloka any rosi manolona ny fanafinanyokrain i madagasikara andro vitsivitsy taorin'ny poinyady teo amin''ireo firenena rotontreo no nanovany prem ministra ts a cristion zany fanambaranazany nandritra ny lanonana teo amin'ny ministerantoekarena sy ny fitantanaboa andrantat miazamiasa ami'ireo firenena rehetra ny firenena malagasy si, oy ny fanambarany prèm ministre na de teo azany fangatahn'reo firenena maharomaro mitambatra de ny fikambanany firenena eropéan anisan'izany allemane i norvezy i suiss i japan i etasonis sy si, lafrantsa ny anameloha'ny firenena malagasy si, ny fanafiana taon'y rosia an okrain de nanapa-kevitra ntsy ana hoi zany ny fitondram-panjakana malagasy efa nisy any koa ny fionana teo amin'ny masoivon'ny rosia eto madagasikara asya ny minisitra ny raharahambahiny patrik razuell nandritraizany fionana izany anonanazavaan'ny masoivon'ny rosia ny antony nandefasan'ny fireneny miaramila tany okraie tsy manam-pikasana ny latsaka ho filoham-pirenena amin'ny taona telo m-byroapolo siroa arivo ny prim ministra tsy haik cristian tsy latsaka ovidina ao androany ary tsy latsaka ovidina ihany koa amin'ny taona telo amiroapolo si roa arivo ho tsy haik cristian atraka ny fanazavana nomeny de ny fanatanderahana ireo velo rano'ny floa pirenena no tena ifantohany amin'izao fotoana izao raha mamaly ireo resaka mparitaka momba azy enanivo ny tambazotra tserasery izy marina andro anytalata teto ho antananarivo ny faharoa ambenypolo taona ny ampiarorani japon sady fetympirenena zapona asongadina anadriry zaany ireo tetika asa iombonana eo amin'y japana sy madagasikara amn'izao fotony izao de manodidina ny efatra airoapolo eo ireo tetika asairan rotontamiasa efa mande ary mahatrartra dimanjato tapitrisa dollary eo eo ny tetobolanaontona aa anisan'izany oatra ny tetikasa fanotarana ny seranatsambny toamasina zay efa nanomboka y desembra araky amrpol sy r rio ny tapany faharo tamin'y az eo any koa ny tetikasa fanamboarana tetezan'ny mangoy sy ansapazana any ami'nylalapirenena faharo nanamavykoa ny masoivony sapana eo madagasikaa fa nampitosikantrany ny lafiny sosialy profon'zany ny fanampina no eny japona nandrira ny fandalovanyisssoadagaska